Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alatsinainy roa martsa amin'ny enina ora maraina hatramin'ny talata telo martsa amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana ho an'ny morontsirak'i Madagasikara fa entanina hatrany ireo mpampiasa ny ranomasina mba ho mailo ary hanaraka tsy tapaka ny toromarika omen'ny tompon'andraikitra eny ifotony. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Vohemar. Adin'ny mpanonja na an'onja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra roa metatra indraindray. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anoran-tandrifindrahona Mahalana. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 1,2 metatra. Mahanoro hatrany Taolanaro, Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. Adin'ny mpanonja na an'onja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolanaro. An'onja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny roa metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Anoran-tandrifindrahona indraindray ny alina. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa manomboka ny tolakandro ka ho folo kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Anoran-tandrifindrahona amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Alalalava. Anoran-tandrifindrahona indraindray ny maraina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava ny maraina. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Anorana ny alina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra.